Habadoana sy havendranana no mampahantra ny gasy. Tsisy fanazavana hafa, tsisy walahoala, tsisy inona moa zany antony makatsy makaroa, tsisy afa-tsy havendranana, tsisy afa-tsy habadoana indrindra fa ireo mpanao politika zay inona moa zany mitondra ny gasy. Raisiko ohatra na ataoko fampitahana androany ny abadoly gasy mihoatra amin'ny vazaha. Raisiko fotsiny ny fifidianana député farany teo. Anaporofoana mivaingana hoe bado ny gasy sady vendrana ny gasy indrindra fa ny mpitondra. Any Madagascar ny bado, bado daholo de zay no mampahantra. Zany mety ho tapahana ny tendako, mety enjehina tifirina amin'ny basy aho an, fa de ho azavaiko ao an fa tsisy azo lavina zany, avy tanteraka. Ah, angambany atomboko amin'ny fifidianana saika hitranga tao tao Frantsa angambany an, de avy eo zaho miresaka ny fifidianana député tao Madagascar. Inona moa zavatra saika hitranga tao France? Zavatra tsy ahitana tao France dia ny Rassemblement National, izany hoe antoko antoko extreme droite, izany hoe antoko mpanavakavaka, nationaliste, tsy tian-jareo moa tsy tenenina an'izay hoe hoe xenophobe, raciste izay fa tiana hatsaina foana ilay izy. Dia ireo antoko ireo izany an, Manavendrana ny vazaha, saika anavendrana ny vazaha frantsay hoe aty izahay fidina satria raha zay fidina de amena priorité ny frantsay a, inona moa zany be dia be ny projet nampanantenany ity rassemblement national ity anavendranana ny vazaha fa saingy vazaha tsy vendrana. Ah. Dia nampanentany zareo zany hoe ah, inona moa ny ohatra fotsiny hoe ny mpiasa manana nationalité anankiroa tsy masa tsy afaka mandray poste sensible hoe poste ambony ohatran'ny ry Rajoelina ireo an. Ah, dia ny tena nampanentanany zany dia hoe ny SMIG 1660 zany hoe karama farany ambany zany 1660 euros. Taitra daholo ny ny bady sy ny vendrana. Vazaha bandy sy vendrana de rohatra daholo a, de avy eo a nisy moa zany ny fampiakarana ny ny taona ny retraite tao France hoe tadiaviny inona moa zany Macron hoe nampiakarana 64 inona moa zany 44 64 taona ny taona ny retraite be dia be ny détail anatin'ilay izy a, ezahana amboarina ilay izy a, fa ny zavatra mazava zavatra mazava tsy azo lavina dia ny inona moa zany ny caisse de pension, ny caisse de retraite tsy afaka mi-financer intsony ny retraite ny ny frantsay satria inona moa zany me antitra ny matanatitra kokoa ny vazaha zany amin'izao fotoana izao sady efa efa mivoatra efa mivoatra amin'izao fotoana izao raha dinihintsika fotsiny hoe aty Suisse 67 taona Ny taonan'ny retraite aty Suisse ho an'ny lehilahy dia 65 taona ho an'ny vehivavy. Tsisy miresaka. Tsisy miresaka aty Suisse satria ny olona inona moa zany? Misaina ny olona satria ny olona efa ambony niveau a, dia fantatry ny olona hoe matoa atao 67 taona ny retraite, dikan'izany a inona moa zany ny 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 inona zany mahatanantitra kokoa ny olona ary Tsy mahavoaloha ny retraite ara-dalàna raha ohatra ka mbola vao firy taona dia efa dia efa ajanona retraite. Ah, dia any France zany mbola miady foana eh zay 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 aloha reraka be ve zay ny mpiasan'ny RATP, ny mpiasan'ny inona moa zany SNCF, misy sasany 54 54 ans dia efa efa retraite nefa zavatra ataony taloha miasa amin'ny charbon tamin'ny machine à inona moa zany train à vapeur. Dia hoe reraka zany dia dimy 54 taona dia efa mandeha retraite satria reraka manjoko sy rehetra rehetra. Amin'izao fotoana izao aho efa conducteur na train électrique dia efa tsisy fanasana intsony fa amin'ilay habadoana miezaka ny hanabado ny sasany. Dia zany ah mafy be ny asanay e, zao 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 ny asanay a dia tiavina. Ein, io zany araraotin'ny Rassemblement national le olona le badobado hoe aa raha vao zay miakatra am pouvoir eo a de ampidininay 60 taona io retraite io, ovainay lalàna efa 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 mitranga ao. De azony badoana ny olona tam premier tour de tafiakatra ambony be ny score ity sady. discours ny Rassemblement National. Ny olana anefa, raha ohatra ka mi-passe io zareo ireto, dia zareo ireto zany ny gouverner an'i la France, ahazo premier ministre sy ny majoritaire ao amin'ny assemblée, dia zavatra hitranga dia be dia be ny balaoasy, balarora, zavatra irrealisable. Ny SMIG en France 1660 zany tsy possible zany. Raha vao ataonao 1760 ny ny karama farany ambany dia miakatra ny vidin'entana. Miakatra ny vidin'entana dia midina ny pouvoir d'achat. N'importe quoi. Sady tsy manana vola an'izany na ny mpiasam-panja ny ny fanjakana na rehetra rehetra fa io zany balarora fotsiny io, manavendrana ny vendrana. Aa dia ohatr'izany retraite tsy afaka financer. De hitan'ny hitan'ny frantsay zany hoe danger be ty, en plus n'izany an, raha vao ohatra hoe France extreme droite, ny malaza aty Europe hoe tena extreme droite mitondra ao France, elalan'olona pas amizay satria zay resaka isolationnisme zay zavatra zay. Ianao hiditra anatin'ny Europe an, de resaka projet de recherche ohatra no an'ny chercheur any amin'ny université an, tsy omen'ny zalahy ao amin'ny Europe alalana ny frantsay satria nareo ara nationaliste, nareo ara isolationniste. Fa ny tokony ho izy raha ohatra ka mila intérêt ao anatin'ny Europe nareo a, de nareo mihitsy no tokony hi-promouvoir an'le le ny angezan'ny Europe. Be dia be zany ny marché européen sy rehetra fa tsy hiditra détail amin'iny tsika. Fa balaoasy zany io. De rehefa taitra am'zay ny olona manan-tsaina ary manan-tsaina no betsaka any France fa tsy le velona reto a, taitra ny olona na ny président frantsay fotsiny a, nandray andraikitra izy. Tonga ny ray tsisy tonga ny ravany a ny assemblée nationale. Anao fifidianana tsika ozy fa tena danger ty zavatra teo amin'ny le zalahy ty. Ny antsika raha ao amin'ny assemblée nationale tena koa mahavendrana ny gasy mahavendrana ny filoha gasy de raha hita fa ny majorité ny député ao mangataka ny fe ny motion de censure ho an'ny premier ministre Matoa ireo maro an'isa ireo no mangataka motion censure dia dikan'izay izany an, inona moa izany, voalohany an, volonté ny vahoaka izay, fa ny manaraka izay hitan'zareo fa tsy mamela an'ilay premier ministre. Fa i Andry Rajoelina, au lieu de hijery ny tombotsoam-pirenena, hijery hoe ireto ireto majo- ny inona moa député ireto anie, inona moa izany 105 députés nangataka ny motion de censure e. Fa ny an'i Andry Rajoelina tombotsoany sy le akamany. Satria le akaman'i Rajoelina no nametraka ny Saint Christian teo a, de par tout le moment Rajoelina de nantsoina daholo tany amin'ny arena inona moa zany ny député IRD rehetrretra hoe nareo tandremonareo manala an'io a! Zay le havendranana, zay le abadoan'ny gasy zavatra zay, tsy mijery hoe inona ny intérêt national, matoa ireo député ireo, député ireo a ny gasy 30 tapitrisa no nifidy an'ireo, ka reo miteny hoe tokony hiala i inona Saint Christian satria tsy mahay, satria tsy mamely. Fa i Andry Rajoelina, izy, i Andry Rajoelina tsy mijery an'ireo inona moa 30, 30 millions gasy ireo an, fa ny azy sy ny akamany, hoe raha miala eo fa iza moa i Tsain Christian, de zay. De zay maha samy hafa ny Rajoelina sy Macron an. Ny an'i Rajoelina ny intérêt-ny, ny troupe sy ny akamany, na dia efa voalohany amin'ny fahantrana Madagascar amin'izao fotoana izao, hitanareo vao voavoaka afak'omaly iny, Tsy raharahan'i Rajoelina izany. Tsisy rainiaman'i Rajoelina an'izany. Macron, misy rainiaman'i Macron izany hoe raha ity Assemblée nationale ity no tafiakatra, maty eto tsika. Maty eto vahoaka. Inona moa raha tokony ho izy? Inona moa tombotsoan'i Macron raha ohatra ka tsy gouverner? Izy anie tapitra anie ny mandat-ny e. Tsy tokony tsy sarahin'i Macron zany mihitsy, tapitra ny mandat-ny a, izy olona niasa banquier tao amin'ny Rothschild izy a, mandray manana firy millions Macron, izy personnel, fa saingy le toe-tsaina, toe-tsain'ny vazaha, toe-tsain'i Macron, hoe hanimba an'ity firenena ity, ity zavatra ity, de aleo a ravana ny alina sy ny retraretra dia inona moa zany amboarina vaovao mihitsy, fa ny Andry Rajoelina tsy rain'ny omaly le le vahoaka, le amizao le faly amizao tontolo izao a, fa ny akamany sy ry Tsain Christian jereny eo no mavendrana ny fitondra gasy mihoatra ny mpitondra vazaha a, de rehefa rehefa inona moa zany rehefa ravan'ny iza moa Macron ny antenimieram-pirenena de hanao fifidianana inona moa zany anticiper izy Ah, inona zavatra nitranga? Ny vazaha rehetrretra, ny frantsay rehetrretra andeha hifidy dôlidôlidôly hanaovana barazy an'ity. Satria ny fra- ny vazaha zany mahafantatra, vazaha frantsay mahafantatra hoe ho ratsy ity zavatra ity. Dia lasa nifidy dôlidôly ny olona. Zay ary, ny olona rehetra lasa nifidy dôlidôly hanaovana barazy an'ity. Ah. Fa manaraka an'izay an, ny député, izay candidat rehetrretra, dia misy hoe mba tsy halany an'ity aho dia hanaovana barazy an'ity, hitakilina an'ity. Dia aleo za tsy milatsaka. Aleo za tsy milatsaka. Hein. Mba hi-eviter an'ilay triangulaire, raha misy triangulaire dia tim mahazo. Dia. Le député zany le olona le fran le vazaha zany tsy mampitovy anazy amin'ny gasy de hoe tsy mampanina ahy ny tombotsoako za tsy lany député za tsy mahazo ticket-na carburant za tsy mahazo quat-quatre tsy mampanina ahy zany a fa le gasy tsy hanaiky an'izany mihitsy ny gasy a fa izy te ho député izy tsy hain'ny amaniny reto gasy 30 millions voalohany amin'ny fahantrana eran-tany zao tsy hain'ny amaniny zany fa ny azy izy zany mahazo député iny izy akaikin'i Rajoelina zay Zay ny teniko hoe bado ny gasy, vendrana ny gasy. Ein, de niala député efa misy amanjatony niala amin'ny tamin'ny deuxième tour anaovana barrage an'ity satria intérêt national no jerena, intérêt national no jerena. Aa, de rehefa niala ary ny député reo de tsisy triangulaire de nanepangony ity. Aa, de jerenareo ny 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 niditra daholo ny frantsay ny inona moa zany, nandeha nifidy daholo ny frantsay an. Izao a, ny inona moa zany ny résultat final le de inona moa zany législatif tao France. Ny front front populaire nitambatra ny inona moa zany ny ny gauche, zany hoe tena extrême amin'ny extrême droite amin'ny Rassemblement national, ny gauche rehetrretra nitambatra. Tambatra de lasa izy ny ambony be. Tamin'ny voalohany teo a ny présidentielle ny inona moa zany antokony i Macron sy ny ny centre droite sy ny retraretra kely de tena hoe sarotra amin'ny Macron zany a ny gouverner satria tena ambany be score tamin'ny score teo fa zao a de lasa nahazo aina Macron a de afaka manao alliance izy amin'ny ao de Nanenganiny ny Rassemblement National, izay niakatra ambony be teo ny nanenganiny ny fitetaka, io izy kely io, tsy tsy nahazo majorité ato io satria fantatry ny fran ny vazaha hoe hanimba zavatra, hanapotika firenena io antoko io. Jereo ny maha misy saina ny vazaha, mampisy saina ny vazaha, de zay, ty antoko ty hanimba ny firenena, hanimba ny image ny France amin'izao tontolo izao, indrindra fa anatin'ny Europe. Hanapotika zavatra maro, resaka smig, lasa hiakatra ny pouvoir d'achat araka teny rehetra, ny retraite ampidininy, tsy tafavoaka amin'izany io fa balaoasy fotsiny. Fa ny an'ny gasy, ny an'ny gasy mavendrana sy madondrona ny gasy a, de ny député Ny député a, inona moa zany? Efa fantatra zao fa i Andry Rajoelina de danger ho an'ny firenena. Ohatran'ireto, danger ho an'ny firenena hoe mba pisoka lalina ny ny inona moa zany firenena. Zany ange ny olona mieritreritra hoe ah tsy fitiavana an'i Rajoelina zao zao, tsisy resaka tsy fitiavana, tsisy resaka personnel, tsisy resaka hoe antipathie. Fa ny résultat ny fitondran'i Rajoelina catastrophique ah! Efa dia ohatrinona ny lasantsy tamin'ny 2018, ohatrinona ny lasantsy amin'izao? Ohatrinona ny lafarina tamin'ny 2018, ohatrinona ny lafarina amin'izao? Ohatrinona ny vidim-bary tamin'ny 2018, ohatrinona ny vidim-bary amin'izao? Ohatrinona ny ariary mihoatra amin'ny euro, ny euro tamin'ny 2018, ohatrinona ny ariary amin'izao fotoana izao? Dia efa hita zao fa tsy mamely Rajoelina, efa hita zao fa inona moa zany? Potika ny firenena, ny harem-pirenena mivoaka, ny ny bois de rose, ny maquis sy ny volamena taterina era iny mivoaka Madagascar io, hitantsika izany, fantatsika izany. Danger ho an'i Madagascar Rajoelina fa le député, le olona tokony tompon'andraikitra hisolo vava ny vahoaka ny ny azony jerena. Ny intérêt personnel no jerena. Lasa any amin'ny fokontany rehetra any, mangala-bato atsy mangala ao. Raha ohatra moa za hiteny hoe hoe nisy hala-bato tao amin'ny anona tao, dia lasa za zany lasa ho gadraina satria raha zao. Fa Lalatiana niteny hoe ao amin'ny HCC dia inona moa zany manova ny résultat. Ao amin'ny CENI zany misy fangalaram-bato ao amin'ny HCC zany an, ireo iza moa Rakotomanana Honoré ireo an, sy iza koa le rangahy amin'ny CENI ireny. Ireny an tsy mijery hoe tombotsoa an'ny gasy. 30 tapitrisa no jereny fa akamany Rajoelina mahazo vola am Rajoelina izy de ataony avadiny rehetra io zay teniko hoe zay mahavendrana ny gasy ary tsy mahagaga raha mahantra bado bado ny olona nao ve inona moa zany mpitsara avo mbola fanorenana de anaiky inona moa zany valan résultat sy angalarana ianao mba atokisan'ireo vahoaka ireo io HCC sy rehetra ireo ireo tompon'andraikitra voalohany amin'ny ho avy am-pirenena ahoana ny zanaky ny malagasy ahoana ny rehetra tsy rahany io Fa ny angaha zany akama ndry de zay. Ny am frantsay miady ny rehetra rehetra. De ny tena na choqué anah am tamin'ny fifidianana tao Madagascar de ireto. Ireto indépendant reto. Reto mpamadika, mpamadika vahoaka reo a, mpamadika tanindrazana reo olo reo. Satria inona ny antony? Raha ohatra ka hanohana an'i Rajoelina izy, ry zalahy hatramin'ny voalohany dia efa niteny hoe hanohana an'i Rajoelina izay e! Ok ry zareo a! Za député a, hanohana Rajoelina. Dia niaraka tamin'i Irmar izy a! Dia ok, tsy quoi zany. Dia anjaran'ny vahoaka no mifidy hoe hanohana an'i Rajoelina izy na dia izay tsy fidy an'lisany. Fa ny zavatra ataon-drahalahy nanao fitaka, fitaka famitaham-bahoaka nataon'ireo inona moa zany député hoe indépendant zao zao indépendant, indépendant zany ange ka mahaleo tena e, tsisy hoe hanohana Rajoelina zany, tsisy an'izany fa mahaleo tena ary maha mampaleo tena anazy ny fifidianan'ny vahoaka an'lisany ry ry député a. Maha indépendant an'lisany fa raha fantatry ny vahoaka amin'ny circumscription misy an'lisany a, tsy mifidy an'lisany hoe hifidy an'i Rajoelina, hanohana an'i Rajoelina lisany a, tsisy mifidy fa zao ary ny tena teo mahavendrana ny gasy a, de fier be, fier be ry zareo reto, inona moa zany? Aiza moa izy teo? Ein, tsy menamenatra akory, tsy vendrana. Tsy voatery hoe le tombotsoan'ny vahoaka, le firenena, le vahoaka 30 tapitrisa tokony jerena fa tsy tikena carburant. Zay le mabado ny gasy. Reto mpamadika tanindrazana reto, mpamadika. Mamitaka ny vahoaka ny fidy an-dralahy. Mbola voalany izy tonga zay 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 no ana Rajoelina zay. Inona moa no anan'ny Rajoelina? Jereo lahy ny fijalian'ny vahoaka, jereo lahy ny ino fahatran'ny vahoaka. Ah, ny olona vahoaka matoky an'lah, matoa mifidy an'lah. Dia fitaha lah satria lah nahazo nahazo firy milliards, firy milliards ny azon'lah tany. Ary tany lah firy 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 milliards. Dia ny zanak'ialahy, ny zanak'i lisan'ireo, hiaina amin'ny firenena ohatran'ny ahoana zanak'i lisan'ireo? Reo, reo zalahy, ino moa zany manao fanambarana. Ah, reo mpamita vahoaka reo, zay le mahavendrana azy, tsy mijery mihitsy hoe hoe vahoaka anie nametraka ino am responsabilité amiko e, tombotsoan'ny vahoaka anie no jereko a, fa tsy mijery an'izany reo, zay teniko hoe mabado ny gasy mihoatra ny vazaha, tsy mijery an'izany reo, fa ny anazy, tombotsoany, firy milliard ny azon'ireo, ah. Reo mbola mbola misy mitsikitsiky. Reo tsy miandry reo a. Tsy mianatra iny zany mihaona amin'ny vahoaka ny fidiny zareo reo a. Na dia fitana ilay vahoaka tsy miandry satria satria ny inona moa zany ny gasy mbola tsy manana an'izay etika zay. Ah. Reo ity voaloha lalana amin'izany. Ah. Matoa ny olona mifidy anareo. Dia satria tsy tsy mirevy irmar ny vahoaka, tsy tia irmar ny vahoaka fa nareo indépendant ny fifidianana anareo, maninona nareo a miditra irmar indray rehefa lany? Tsisy éthique mihitsy, tsisy tsisy inona moa zany conscience mihitsy, tsy misaina mihitsy. Reo reo zalahy reo, fitahany vahoaka, hoe manao indépendant izy dia avy eo izy mankany amin'i Rajoelina. Hein. Reo, reo mpamita vahoaka reo. Kivy, kivy ry Gasikara. Ery Gasikara mba misy olona vaovao, mba misy tanora maromaro latsaka député ao hoe, hoe mba hanova zavatra. Le izy anie tsy hoe tsy fitiavana Rajoelina e. Fa ny résultat, iza ny afaka hiresaka amiko hoe, hoe, hoe mandroso Madagascar ny an'i Rajoelina? Iza ny afaka hiresaka amiko, afaka manao débat eto, androany androany. Efa nanao débat tamiko Paul Rabary fa iny izy iny any amaniny iny. Satria tsy, tsy, tsy azony, tsy azony defandevana mihitsy ny, inona moa zany ny, ny bilan an'i Rajoelina. Zay nahatonga ny Paul Rabary niampangony teto tamin'ny, tamin'ny nanao débat tamiko e. Ka iza mbola afaka hiresaka amiko hoe Rajoelina no tokony tohanana. Fa dia zao, Anaovana laparelana ny zalahy reo, hijanonan'i Rajoelina mandrapafaty eo, eh, hijanonan'i Rajoelina mandrapafaty eo, reo, eh, de zay no natao Madagascar, zay vita tanteraka ao Madagascar, tsy afaka ninininona tsony, tsy mijery ny tombotsoam-bahoaka mihitsy reo, fa le vola anaty paosiny, De mba ahoana moa ny zanaky zalahy reo zany e? Hianatra aiza? Amin'ny université Maniema any Madagascar ao? Sa alefa any andafy daholo daholo zanaky reo? Tsy eritreritro mihitsy hoe hoe ho aiza moa zany nareo ao Madagascar ao ry vendrana sy inona moa zany ny dondrona ny rehetrarehetra? Ho aiza nareo? Ao foana nareo mihamahantra ny firenena piller mivoaka ny volamena mivoaka ny rehetrarehetra taterin'ny olona amidin'ny olona any koreana rehetrarehetra ho aiza nareo? Ny milliard nareo hitondra aiza?